Uno, fambolena sy fiompiana, manolotra ho anao. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Amorondita. Nosoratan'i Salohy Mbolatiana. Novelomin'i Mirado, Tovo, Santatra ary Salohy. Nandrefesina nantontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Amorondita. Ah, Ratsinjo. Dia ahoana lesy Radera? Izao ihany lesy ty a. Mba mitazatazana an'ireto mpitsena mpianatra ireto e. Ha! Le mpitsena mpianatra ve no mahavariana an'lah sa le mpampianatra kely vaovao iny e? Shh! Zay indray ialahy sy ny any an'lah. Aza mody gisa eo lesy a! Fa koboka anie ny fika an'lah e! Iny ary izy ny elah. Aiza ity? Zany ary vao tairina kely nareo dia mikoropaka be ery. Aiza zany rehefa tena eo kiala? Aleo aloha mba hikarakara sakafo aho androany fa mba tsy miverin-kariva ny mpianatra. Ary aleo aloha hividy sira fa hay marina moa ilay very tao anatin'ilay lasopy saika nohaniko tamin'ny alina iny daholo ilay sira tato. Fa tsy ilay sipa mpampianatra vaovao iny ve ity tany manantona ity? Ie, tena izy mihitsy ity ka! Mihetsika elah ry Dera a! Inona hono ny atao an'i madama sa mademoiselle? Mba hanaovana sira amin'ny 500 re azafady. Hay ve! Dia inona koa ny ankoatr'izay? Izay ihany ka! Tena ohatry ny hafahafa amiko izany koa ity bandy ity ka! Fa izy kosa aloha ohatry ny mahafatifaty kely e! Ary ohatry ny efa taraiky amiko sahady anie ny fahitako azy izany e! Hum! Ty ary ny famerim-bolanao e! Azafady fa variana be za! Misaotra! Ahoana ty ny fahitan'lah le baolina omaly iny le? Ah nilay ka, tena nilay mihitsy iny ka. Fa ny hitako olana kely nanimba ny lalao fotsiny de le orana avy tampoka be iny. Tsy hita lesy. An fa tantaraiko zavatra ry tena a. Fa momba ny inona lesy zany e? Zao lesy a, tena ohatran'ny tena tiako lesy le sipa mpampianatra iny. Ha! Zay ary hoa le efa nolazaiko an'lah tamin'ny herinandro. Fa izy koa anie le ty ny fahitako anazy ohatran'ny taraiky amiko zany e. Aiza? Kôzy e. Fa ahoana no nitenenan'lah an'izany e? Hitan'lah, vitsy zavatra teto amiko izy androany de tonga de nihanahana be, tsy haiko hoe maninona fa tonga de nihanahana be izy e. Zany ve lty? Mihetsika elah zany ko! Fa iny ary izy nelilah fa tamy ety indray. E, eny tokoa lesy, ao elah anaovako azy e! Manao ao mademoiselle tsara tarehy. Humm! Tena manao izay mahamenatra anah koa ity lehilahy ity ka! Marina raha tsy haiko mamaivay be izany tarehako izany. Salama tompoko ô! Inona hono ny atao anao izay e? Tiana hoe mba omeo vary telo kapoaka azafady e! Aleo fa ho afatrako e! Tonga lesy dia asio cadeau iray kapoaka nenazy a! Voaray lesy Rasefo a! Zay ary ankizy fa amin'ny herinandro indray izany an! Ary aleo aloha handeha hiantsena kely etsy ampita etsy vao hody fa amin'izay koa mba mahita ny endrika an'ilay lehilahy tsara tarehy be iny. Ty indray ilay zipo manja kely marina. Manahoana tompoko ô? Mba hanaovana siramamy fefany ange azafady e! Hay! Dia ankoatr'izay? Izay ihany ka! Izany ve? Ary mba iza hoa ny anaranao e? Mba mifankahita isan'andro eto ihany tsika no sady mpiray tanàna ve dia tsy mba hifankafantatra e! Marina tokoa aloha izay e! Fa ny anaranao aza tsy fantatro akory ko! Oay! Azafady kia! Ataoko an'izay aloha mba tsy hampisy elanelana be amintsika e! Tsy maninona mihitsy ka! Dia i Dera ary aloha ny anarako e! Nenà Sariaka ny anarako. Faly mahafantatra an'i Sariaka aho izany. Tena sariaka mihitsy ianao izany. Tsy nataotao foana ilay anarana. Aiza kosa e! Ka ndry tsinona tena sariaka be mihitsy ko. Mba marina e! Aleo fa tsy hitsikitsiky aminao intsony ary za raha zaniko. Aiza kosa e! Manjary malahelo be moa za fa aza atao an'izany e! Dia efa zany tantaraiko alina zany letsy ny zava-misy ka. Zany ve ty tsy efa miandry vava latsaka fotsiny ah? Calme aloha elah fa tsy tonga dia atao ady mikorobaka be ohatr'izany izy ity e. Aleo aza aloha izy tsy tairina fa sao hanimba zavatra eo zany ko. Hum, Dieu fait là lesy mahita azy eo. Roa volana sahady izay no niasako taty Amoron-dita. Mahafinaritra kosa aloha ny olona aty e! Mahay mandray tsara daholo. Le ray aman-drenin'ny mpianatra fotsiny no mahasosotra anah indraindray ohatry ny hoe te hidaladala izany. Ny tale aza moa vaky vava mihitsy hoe lasa ny raim-pianakaviana indray amin'izao no tena betsaka amin'le mitsena mpianatra kely. Humm fa Dera kosa aloha dia tena manintona be anah e! Le fitsikiny miampy an'ireo nifiny tsara rafitra, ny masony malefaka fijery, ny feony mahay mandangolango, tena hoe lafatra e! Na izany aza tena samy hafa amin'ny bandin'i Arivo mihitsy izy e! Ary mba iza koa ary izany mandondona izany? Aleo aloha jerena e! Ho avy e! Ary toa dera? Ie, za indrindra ty. Fa tsy nampoizin-dry mihitsy nga? Tsy hoe tsy nampoiziko fa tsy nampoiziko e! Zany? Fa inona tokoa aloha no tena anton-dianao e? Sady ahoana koa no nahitanao any tranoko? Dia tsy ampandrosoana mihitsy ve aloha izany ilay vahiny fa dia jerijerenao fotsiny eto e? Oay, azafady ry Dera, mandrosoa ary e! Hay, misaotra. Izao e, nanontaniako teo amin'ny birao an-tale anareo dia izy nanoro anah ny tranonareo. Hay ve e! Ka inona ary hono no tena anton-dianao e? Aa, tsy izany akia ry Sariaka fa mba alahady ny andro dia tsy mivarotra aho. Avy nivavaka tamin'ny maraina dia izao mba mankaty aminao izao e! Mba manala fahanginana anao ihany koa e! Sa tsy mety ve? Hay ve e! Tsy manina mihitsy ka! Zarako aza mba misy namana ko! Zany Ie! Tena efa natahotra mafy ery za mantsy hoe bedin'ny riako. Eshi! Fa za ve tena olona masiaka be e! Aha! Tsy niteny an'izany kosa aho e! Ka inona ary hono no handaniantsika an'ity folakandro ity e? Ary maninona ary raha hoentiko mitsangatsangana eny amin'ny reniranon'Amorondita ndry e? Oay e! Tena izany mihitsy izao no ilaiko. Sady mba te hahita an'izany rano izany mihitsy za a! Ndao ary e! Oh, oay ry Dera e! Hay ve ka mahafinaritra be ohatr'izao aty e! Ie, ka zay mihitsy ange ny antony nitondrako an-dry aty e! Ka ahoana tian-dry e? Tena tiako be mihitsy! Ndao rangaha tsika hilalao rano eny a! Tena tsy azo atao milalao rano eny akia ry Sariaka fa fady a! Fa fady ahoana koa e! Zavatra mahafinaritra be zao ve dia. Ka zany efa lazaiko anao zany hoa! Tena mahafinaritra fa fady e! Tena tsy azo atao mihitsy. Aa! Hazavao mihitsy aloha le hoe fady fa tena tsy azoko mihitsy ka! Zao ary e! Misy maka ao amin'io renirano be io, ka ze rehetra mipetrapetraka na milalao eo de sintominy any daholo. De miraikitra any tsy hita faty mihitsy e! De zay anie no mahatonga an'ity tanàna ity hoe Amoron-dita e! Zany ve ry Dera? Tena mba henjana koa zany ka! Ny dadako aza anie ka herintaona eo izay no lasan'io rano io e! Andray, izany tokoa ve? Eny sariaka. Nalaza be tamin'izany hoe misy harena sarobidy hono milentika ao anatin'io rano io. Any ambany any izany e! Dia nisy vazaha izay tonga taty nanamby vola be ny olona tety an-tanàna. Hoe izay sahy mikaroka an'izany ao dia omeny valisoa tsara be hono e! Dia telolahy moa zareo no hoe naneho fahasahiana teto amin'ity tanàna ity fa ny olona nihorohoro daholo. Za moa niezaka nandresy lahatra an'i dada ihany hoe aza maka an'izany hoa fa za anie tsy manana afa-tsy ianao sisa e. Mamanay koa mantsy maty teo am-piterahana anah. Oay, tena mampalahelo koa izany tantaranao izany ry Dera a! Dia tsy hita tokoa ve izany ny fatin'i dadanareo? Tena tsy hita e! Efa natao daholo izay fikarohana rehetrarehetra azo natao fa hatramin'izao dia tsy hay hoe aiza na aiza. Dia ahoana lesy ry Dera a? Ah Ratsinjo, zao ihany lesy a! Ka inona hono no malaza e? Mangingina lesy a! Na ny tsena aza aty maina be mihitsy ko! Hanala ny fahanginan'i Laza mihitsy no nahatongavako aty. Fa ahoana ihany le sera mpampianatra manja kely iny e? Miteny an'izay tokoa elah fa tena manomboka ohatran'ny tafalatsaka aminy lesy tsika. Dia inona izany ny ataon'lah amin'izany? Tsy taitra aloha elah fa hoentina mora foana hoa io zavatra io. Ny elah ve moa tsy zany foana e! Tandremo ary efa lasan'olona any izy vao hoe malala ah malala. Zay ary omaly nandehandeha tamiko. Aiza? Tena kôzy lesy zany e! Alahady indray ity ny andro marina. Efa ho iray volana eo izay no nifaneraserako matetika tamin'i Sariaka. Ie, tena lasa mpinamana tokoa izay ary matetika aza rehefa andro tsy fiasana toy izao dia miaraka aminay sy Tsinjo izy. Indraindray mandehandeha mijery tanàna, indraindray miaraka mivazovazo ato an-trano. Tsinjo rahateo tena mahay mitendry gitara moa ko. Za sy Sariaka tia mihira sy mampiara-peo. Hatreto aloha dia mbola finamanana tsotra ihany no ifandraisanay na dia hita izao aza fa samy tia. Iza koa ary izany? Mety sariaka mihitsy angamba izany fa aleo jerena mihitsy aloha e! Sariaka, manao ahoana ndry? Manao ahoana Dera? Ao mandroso an-trano aloha e! Dia mipetrapetraha. Ie, Ary nga ianao irery no ato? Ie, za irery mihitsy no ato ka. Tsinjo lasa any Bevohitra namangy an'i dadabe sy bebe any hono dia mety harivariva izy vao tonga e. Hay kosa! Humm, ohatry ny hoe mangingina izany rehefa tsy eo izy e! Euh, fa tsy tian-dry nga miaraka rery amiko eto e? Aa! Taiza koa izao izaho niteny an'izany? Fa reto e! Reto misy karazana gâteau nalefan'i neninay avy any Antananarivo. Be dia be ilay izy nefa tsy laniko irery dia sao dia simba eo. Hay kosa! Dia tena nihinana tokoa moa izany ny tenanay ko! Sady itony zavatra itony tsy fahita aty ambanivohitra aty mihitsy. Ao mazotoa e! Sady le mba miara-mihinana ohatr'izao mihitsy koa anie no tiako e! Tena tsara kosa aloha izy izany an! Mamanareo ihany ve manamboatra an'itony sa vidiana e? Aa! Izy ihany no manamboatra an'io ka! Io anie ry Dera no asa fivelomanay any e! Zany? Mahafinaritra kosa akia izany ko! Rehefa rahatrizay za dia ho entin-dry ihany dia hividy be dia be. Ianao angaha moa mila mividy e! Ao fa vokisako tsara ataoko leo mihitsy. Ary mba peratr'iza ho ahy iny amin'ny tananao iny e! Nga ianao efa manambady? Aza miteniteny foana ry sariaka a! Raha manambady zany ve za tsy efa hitan-dry miaraka amiko eto isan'andro e? Iza moa no mahalala? Ty peratra ty hono a, an'i mamanay. Zany hoe tsy an'azy moa zany fa an'i bebe anay e. De miampita miampita eo ihany. Za ihany moa no zanak'i zareo de nomena anah ty nanomboka za feno taona. Dia ataoko eo amin'ny tanako eo mba mandra-pahitan'izay tokony homeko azy indray e! Ary tena manan-tantara kosa iny peratra iny izany an! Ie! Sa mba apetako eny amin'ny tanan-dry ary ve aloha ity e? Fa manany ihany ve Dera sa. Tena tena resaka matotra mihitsy izany ka! Sa tsy tian-dry e? Oay e! Izany ara no tena tiako ko! Eo apetao ary e! Eh, eto aty ary ity tanan-dry mahafatifaty kely ity ametahako azy e! Tena midobodoboka be izany foko izany marina. Hay, tena ohatran'ny mafana be indray za zany ka! Sady tena henoko miakatra ambony dia ambony izany fitempon'ny foko izany an! Sa ve izany ny atao hoe tia e? Na i Sariaka koa aza ty toa lasa nivoramena be ny tarehiny e! Jereo ty molony fa mandimandina mampite hanoroka mihitsy. Ary miha manantona ny molotro ihany anie izany molotr'i Dera izany e! Ny aty anatiko koa izany toa misamboaravara tsy haiko izany. Hay ve efa nisy olona tato amin'lah e? Manahoana Tsinjo? Manahoana Sariaka? Sady ohatran'ny sakafo be nareo zany a! Sariaka lesy no nitondra an'ireo gateau ireo a! Hay ve e! Ka mba afaka mihinana ve ny bandy e? Ao mazotoa e! Tena nanimba velenina koa le bandy ty ka! Shh! Tapaka ve rangah le fotoana mamy be niainanay sy Tera teo ko! Shh! Hohaniko daholo reto a! Nareo zany ohatran'ny samy mangingina zany ko. Za angamba aloha ry zareo hangata-dalana kely fa ohatry ny efa miha-hariva izany andro izany an. Aiza kosa e! Vao tonga ve zany za de lasa ndry e! Tsy hoe elah akory no mandroaka anah fa efa fotoana tokony hodiako mihitsy izao e! Zay ary aloha e! Ndao ary e! Amin'ny manaraka indray zany. Veloma akia Sariaka a! Tena hatramin'ny lahady iny dia ohatran'ny tsy nahatazana an'i Sariaka mihitsy aho. Izy koa moa miasa dia tsy tiako hotabasina mihitsy. Ndraso hoe andramako antsoina raha mandray izy sady tsy nampianatra izy alarobia hariva. Sady sao sanatria izy tsy ao an-tranony ao koa dia mitonatonana fotsiny ohatran'ny vinatso marefosa any aho ka. Votre correspondant est injoignable ou a éteint son téléphone mobile. Humm Merci de réessayer aleo aloha hidiako any ultérieurement. mihitsy ity tsena ity dia Hitantrao alehako any mihitsy na izy fa namono tsy zakako telefaonina ny intsony izao ka. olona antsoinao. Fa ahoana marina aloha ilay message nalefan-dry taty amiko iny e? Tena azafady lesy ry Tsinjo a! Tokony tany amin'ny Dera anie no nandefasako an'azy e, dia lasa tany amin'ny lahy indray. Za mantsy gaga ihany ko. Ka za nandefa an'iny anie dia avy dia novonoiko ny telefaoniko e! Menatra mantsy hoe za indray ve no mitory fitiavana amin'ny lehilahy? Ary mivoha mitanatana be mihitsy nge izany varavarana izany e! Aleo mihitsy rangahy tonga dia hiditra hitsaitsaika aho mba amin'izay koa surprise ho azy e! Ary ohatran'ny misy olona miresaka aminy ato izany e! Dia inona ary izany no atao e? Tsy haiko ry Tsinjo a! Za koa ne vao sambany no manao an'izao dia tsy hitako izay atao e! Fa zao a! Aza miteniteny an'izany amin'i Dera mihitsy aloha. Aza matahotra ndry e! Ao fa ataoko tsiambaratelo aloha izany. Mandra-pahatamba-kevitra tsara ndry. Tena le tsinjo be io mihitsy io tena hitako ato ito a! Hum! Aleo rangaha hody a! Sa inona ozy izy elah no tokony hataoko e? Raha za aloha ndry a! De to de mankany aminy aho de to de tsoriko e! Zany ve mety ozy izy elah? Tsoriko amindry anie fa le ry koa anie efa tafalatsaka be amindry e! Na za koa ne tena mahatsapa an'izany mihitsy e! Ndao tsika sy ndry ho any amin'lery ary zao de zao de any ndry miresaka tsara e! Ndao ary e! Tena misaotra betsaka aloha ry Tsinjo a! Mana-namana tokoa aho manana an'lah. Sy tsy maninona izany fa nareo mitsam ange samy akamako daholo e! Ary nihidy aloha be anie izany tsenan'i Dera izany e! Eny tokoa! Sao ary dia mba tsy ao izy e! Ndao aloha jerena hatrany ambadika any amin'ny tranony fa mety ao ihany izy e! Ndao ary e! Tsinjo a! Tena ohatran'ny faly be izany ne za e! Midobodoboka be koa ny foko ato. Aza manahy intsony ry e! Efa hihaona amin'ilay tian-dry ndry izao. Sady ao izy fa io mivoha midanadana be io koa ny tranony e! Ndao avy dia hiditra. Ndraso aloha ka! Aleo mihitsy aloha haka souffle kely aho. Zay! Ndao amin'izay ary e! Hody ô! Aiza l'ty Radera a! Tena feon-dry mpamadika isa mihitsy izany miditra ny tranoko izany. Inona mbola alehanareo aty e? Sa tonga mendrofendro? Tsy mila fa lasa mivoaka ny tranoko nareo. Dera, fa inona ity ataonao? Ianao io indrindra, hita mihitsy tony hoe taranak'eva. Mody milefadefaka nefa joko tsirika mandevin-tay an-tsalaka fotsiny. Andray! Lasa mandeha tany fa tsy ilaiko intsony e! Lasa koa za e! Sariaka a! Sariaka a! Fa inona l'ty ty ataon'lah? Mpamosavy mandeha alina aza le ty misy mahita ko vao maika sakaiza manody ohatran'lah zao ry le tsisy saina ty a! Moramora kely elah Radera a! De hazavao tsara koa zay tian'lah hatongavana fa tsy azoko mihitsy e! Aza mody fanina eo koa ialahy e! Inona nataonareo tany an-tranon'ny tany teo? Henoko daholo nge le ty ny resakareo tao e! Dia zany ve mampiakatra afo be alina ohatr'izao e? Tonoy aloha ny fo fa hazavaiko alina ny zavatra nataonay tao e! Tena marina ve letsy zany? Ndraso atoroko an'lah mihitsy ny message fa tsy io vakio. Ao ary hoe dera. Efa fotoana ela ihany zay nifaneraserantsika zay. Tao anatin'izay Fotoana fotoana izay izay dia tsampako tsampako. Nisy zavatra nitsiry tao anatiko tao ary tena nampijaly anah izany satria toa tsy ahitako tory andro aman'alina fa lasa mieritreritra ny fiarahantsika foana aho. Zaza moa vao mahita anao teny am-piandohana dia efa reko nisamboaravoara ny tao anatiko tao. Diso ve aho raha hilaza aminao ry Dera hoe tiako ianao? Ty lozako marina. Fa inona re ty nataoko e? Inona lesy ny ataoko Ratsinjo a? Ndao lesy vonjena any an-trano de mifona aminy elah. Andriamanitra ô, fa dia inona loatra re ny ratsy nataoko e? Voazao ve ny fo fitiavako dia faty sahady e? Fitiavana izay niredareda ohatry ny afo ve no nisy nanondraka tamin'ny rano sahady? Mafy amiko izao e! Fa tena ahoana loatra re ry Dera? Fa tena ahoana loatra no tena tonga diso fanantenana tanteraka ohatr'izao za e? Marary anah loatra izao e! Marary anah izany foko izany! Tena marary e! UNO dia orinasa malagasy tantanana teknisianina, manampy indrindra ireo tantsaha misehatra amin'ny fambolena sy fiompiana, na ara-teknika na ara-barotra. UNO, akaiky anao indrindra, manampy anao hatrany. Ary mbola amidy hatraty ivelany aloha ity izany tranony izany e! Ohatr'izao mihitsy no nanidina azy teo mantsy. Zany ve lty? Aza hitako lesy marina. N'inona le? Tena aza hitako lesy, lasa ary amle renirano ary iny sarika iny zay a. Raha zany ve lty ny marina tsy loza? Tena ndao lesy tsika hiazakazaka any haingana, tena maty any io marina mafy e. Tena ry amin'ny renirano ry ity sariaka. Tazalahy ve io? Aiza lesy zany e? Io e. Eny tokoa, eny tokoa lesy e. Tena, tena loza ty marina. Sariaka, sariaka hoa. Sariaka! Fa tsy dera sy tsinjo ve ireny mihazakazaka makety ireny? Ie, tena izy mihitsy ireny. Sariaka! Mivoaha tao anaty rano tao haingana ianao e! Mivoaha tao hoa ianao! Fa mbola inona ihany nefa ny dera e? Sa mahatsapa tena ho diso? Humm, za tsy hiala teto izany. Ary ohatran'ny misy misintona anie izany tongotra izany e! Hay, sady mihamafy ihany. Mifona akia ry Sariaka a! Mifona aho e! Dera! Dera! Vonjeo e! Vonjeo! Haa! Sariaka! Sariaka! Tandremo lesy Dera a! Tena letika tsy hita hoe lasa aiza sariaka marina. I Dera ty miezaka ny handeha hiditra any koa. Tandremo lesy a! Avelao aho lesy hanaraka azy any fa aza sintomin'lah. Very aho. Sariaka a! Mahereza lesy Radera. Lalam-piainana daholo izao. Mitraka hafa lehilahy ny tena e. Very aho lesy a, tena very tanteraka aho e. Fahadisoako daholo no nahatonga an'izao rehetra rehetra izao. Aza manao an'izany lesy a! Tena mampalahelo anah ny nahita an'ilay maman'i Sariaka nigogogo nitomany taty an-tanàna iny. Sady amin'izay mbola tsy hita akory ny vatana mangatsiaka an'ilay zanany. Efa nandritra ny tapa-bolana izay no nanao ny fikarohana ny vahoaka fa tsy nahita rira mihitsy e. Izay aloha lesy ny anjarany fa Andriamanitra mahalala izay mahasoa antsika. Efa nafoko tao anatin'io rano io ve lesy ny dada dia izao koa ity herintaona aty aoriana dia Lasan'io rano io ihany koa ilay olona mba nanankinako ny foko. Tsy rariny lesy a. Dera! Dera! Sariaka no malalako. Mifona akia ry Sariaka. Dera! Sariaka. Andraso aloha e. Sariaka. Sariaka hoa. Oay! Tena sariaka mihitsy ilay azoko nofy teo fa inona ary ny dikan'iny nofy iny? Dia izany lesy ny zava-misy e! Tato aho dia lasa manononofy ohatr'izany foana aho fa tsy haiko mihitsy hoe maninona. Ka ialahy kosa lesy zay mieritreritra azy foana, zay no mahatonga an'izany. Ny tena marina lesy dia tena tsy foiko mihitsy izy e. Ohatran'ny mbola henoko manaraka anah eny rehetra eny foana izy hatramin'izao. Ataovy maharitra kosa letsy a! Efa ho roa volana sahady ity no nalasan'i Sariaka marina. Za nefa hatramin'izao dia tsy mety mionona foana fa mbola misy fanantenana lalina ato anatiko ato ny hahita azy. Tena mifona akia ry Sariaka. Tena mifona amin'ny lela-paladia e. Tsy mety mino ny saiko hatramin'izao e! Tena marina e! Dera! Sariaka! Tena ianao tokoa ve io? Tena za ty ry Dera a! Oay! Eo fihiniko ary izany malalako izany e! Ary tena ianao tokoa ity ry Sariaka a! Za nefa miteny anao hoe za ihany ity e! Tena mbola tsy nahatsiaro sambatra ohatr'izao aho a! Tena marina ange izany ry Sariaka e! Hatramin'izay niainako mihitsy. Zany e! Na za koa aza anie mba ohatranao e! Fa taiza foana izany ianao no izao vao tonga aty amiko? Tantara lava be ny amin'izany ry Dera a! Fa ny tiako ho fantatrao fotsiny dia hoe henoko daholo ireny fifonanao ireny sy ny ratram-ponao rehetra e! Dia mamela ny helokao aho. Tena sao mba mbola nofy ihany ary izao fa eo aloha tsongoy kely ahy e! Mampime anah koa ianao ty ka! Eo fa tsongoko ary e! Ay! Nataonao mafy be kosa e! Ka ianao ohatry ny tsy mety mino mihitsy hoe tena izy izao iainantsika izao ko! Ao arakia fa mino amin'izay za ry sariaka malala ny foko a! Kay! Aza tsongonao ny tarehako ka! Tena faly be akia za ry sariaka a! Afaka manoroka molotrao ve za ry malalako? Sitrako dia sitrako tokoa rahavako, saingy manam-petra ihany ny fotoana ahafahako mitafa aminao eto. Ok aloha sariaka a! Sariaka! Sariaka! Tena nanjavona vetivety teo izy marina. Ao lesy Radera mba ampindrano chargeur any fa simba ny anah lesy. Zalahy lesy efa teneniko foana hoe tsy mety amin'ny lahy hoa iny fa ny anah ange ty android e. Eo moa lesy a! Zalahy lesy aza be kizitina fa pneu-na camion ve hiady amin'ny quadrille. Ary ialahy ty hoa tena hitako miramirana mihitsy tato ho ato e! Ka dia anjombon-dava eto foana ve lesy e? Ny fiainana koa nge mitohy foana fa tsy mijanona eo e! Marina lesy zany a! Fa mba zarao aloha le mahafalifaly na dia zany aza e! Tsy afaka ho tantaraiko an'iza n'iza aloha ny fihaonanay sariaka tato ho ato izay ka! Humm! Ary toa lozan'ny lamanjoretra fotsiny ity a! Sss! Aleo lesy izany aloha ho any fa manjary sao dia lasa mampalahelo anay eo indray a! Eny indray ary ko! Dera! Dera! Sariaka malalako! Efa ndry mihitsy zao ny andrasiko eto ambony seza eto. Efa fantan'lah mihitsy ny lera fahatongavako a! Ka ahoana kosa moa no tsy ahafantarako an'izany e? Ndry zao efa ho inon'enina no tonga teto amiko dia isaky ny amin'ny sivy latsaka fefany eo foana. Marina izany. Ka ahoana? Inona ny zavatra mba nomaninao anah ary e? Aza taitra mihitsy ianao e! Ity misy zavatra efa ela be mihitsy no nanomanako azy ho anao. Inona? Mouh. Mamy anie izany oroka omenao anah izany e! Ka ka tadiavin-dry angidy indray ary ve izany e? Ao fa mbola omeko mamy lavitra noho izany ianao e! Kay! Tena mamy sy matsiro tokoa akia izany sariaka a! Fa hono hoa akia ry malalako? Ahoana letsy izay chérie-ako? Mba mety rahoviana ihany any hoa tsika vao tena afaka miaraka mivantana foana e? Fa tsy efa miaraka foana kosa ve tsika izao isan-kariva e? Ka ny anah ny faniriako dia hoe vao mifoha aho maraina Dia eo ianao. Hatory za amin'ny alina dia mbola eo foana ianao e! Efa ho hazavaiko anao ary ny fitrangan-javatra rehetra e! Hazavao tokoa ary aloha fa efa ela mihitsy no niandrasako an'izany e! Sariaka a! Mivoaha tao anaty rano tao haingana ianao e! Mivoaha tao aho ianao! Fa mbola inona ihany nefa ny Dera e? Sa nahatsapa tena ho diso? Humm, za tsy hiala teto izany. Ary ohatran'ny misy misintona anie izany tongotro izany e! Hay, sady mihamafy ihany. Mifona akia ry Sariaka a! Mifona aho e! Dera! Dera! Vonjeo e! Vonjeo! Haa! Sariaka! Sariaka! Oay! Fa toa aty anaty rano aho nefa miaina. Ary mifatotra anie izany tongotro aman-tanako izany e! Vonjeo e! Vonjeo! Aza mitabataba aloha ianao anaka a! Fa iza ianao e? Dia inona ny ataoko ato? Hum? Mitonia aloha ianao fa hanondro hevitra anao no anton-diako eto. Tena tsy azoko mihitsy izany e! Fa iza ianao e? Izao ary e! Tsy tiako ianao a andevozin'ireto bibin-drano ato ireto ohatran'ahy. Mino aho fa fantatrao ny tantarako. Fa fantatro ahoana koa ny tantaranao fa ianao ara izao vao hitako. Nefa ohatry ny hoe tsy vaovao amiko izany ny endrikao ka. Ka zay no lazaiko teo hoe fantatrao hoa za. Dadan'i Dera ve ianao? Ie, za indrindra ity. Fa hay ve mbola velona ato ianao izany e? Ie, mbola velona tokoa raha ny fahitanao ahy izao fa mitovy amin'ny maty ihany e. Fa zao, Rehefa tonga eo a le biby miteny amin'ny teny tsy fantatra ireny de misy ranon-javatra izay a forcena hosotroinao de lavo hatramin'ny farany mihitsy fa poziny iny hitazomany anao aty sady efa ela no niandrasany tovovavy tsara tarehy sy hendry ohatranao zao a! Fa inona izany no tena tanjona tian'zareo hatongavana ry dadan'i Dera? Mila vehivavy mbola madio hono izy e, mba ho alainy vady, sady hampitomboany taranany sy ny fanjakan-dratsiny aty ambanin'ny rano aty izany e! Fa aleo aloha vahako ireto fatoranao ireto fa raha tratran'ny miresaka aminao eto aho dia voasazy mihitsy. Tena reny tokoa ilay biby hafahafa fa tamy mankaty amiko aty. Marina raha tsy mampihoron-koditra be ireto paoziny. Ohatran'ny hoe trondro izany nefa toa sady misy tandroka no misy rambony. Masina izany menamena be ohatran'ny vainafo. Mialà nareo e! Mesora hoa a! Aza mikasikasika anah! Tena mety iny anatin'ny tavoahangy hafa kely iny ngamba ilay ranon-javatra notenenin'i Dadadera. Ary aleo avy dia pehako any iny dia amin'izay very any. Zay! Ary toa tezitra be ireto izy. Tena nofatoran'ireto indray aho marina. Iza koa no hanaiky an'izany eto? Mialà daholo e! Aleo aloha za hitsipatsipaka. Zay! Dadadera! Ie, mangina aloha. Hitako daholo ny nataon'ireny biby ireny anao teo. Fa zao a! Misy zavatra azavaiko kely anao ty ry sariaka a! Ie, mino anao aho. Satria very daholo le ranon-javatra saika omena anao teo, dia manana fahafahana ianao afaka mamangy an'izay olona tianao. Zany ve? Zany e! Dia ahoana ny fomba hanatanterahako an'izany nefa? Zao ary, voalohany a, mbola iny amin'ny tananao iny a le peratra nomen'i Dera anao. Dia ity misy zavatra kely omeko anao a, ataoko ato anatin'ity vata kely ity. Miisa 30 eo izy ireto a, dia maka iray ato ianao a, dia mikipy sy mieritreritra an'ilay olona tianao ho hita izany, dia tonga any ny vatanao rehefa avy eo. Fa izao fotsiny a, olona iray ihany nefa no azonao safidiana mandra-pahalanin'ireo 30 ireo izany. Tena misaotra betsaka ry dadan'i Dera a! Dia manomboka rahoviana izany no afaka mampiasa an'izy ireto aho? Aa! Manomboka rahariva ihany dia efa afaka mampiasa ianao. Isan-kariva ihany mantsy no afaka ampiasana azy dia ampirimo tsara fa mety tsy afaka ny hiresaka intsony tsika a! Zay aloha fa avelako ianao. Tsy mety nga raha tsika sy ianao no miaraka miakatra any dia dera no jerevantsika? Tena tsy mety izany anaka. Fa ahoana e? Ka satria voafatotra ato aho dia tsy afaka miala ato intsony, sady efa mivonona ny amin'izany koa ny tenako e. Dia tsisy fiafarana mihitsy ve izany izao e? Dia ahoana koa rehefa lany ity zavatra nomenao anah ity? Saika adinoko tokoa ny tena zava-dehibe. Zao, mandritry ny fotoana hiakaranao any an, dia asaivo mitady an'ity voninkazo ity Dera. Ity amin'ny sary atondroko anao ity dia asaivo tanehany an, dia sotroina fa afaka miverina malalaka eny an-tanety ianao. Dia ahoana ny aminareo be dia be ato andevozon'ireo biby ireo? Ee, aleo anaka ny ainao no avotana fa na hisotro an'ireny aza izahay dia tsy hahita fiainana intsony mihitsy fa izay vao tena hoe maty amin'izay e! Fa zao, aza asiana eritreritra be ny amin'izany fa efa mifanaraka daholo ange izay tato fa ny ainao no avotanay e! Dia izany ny zava-nitranga tany ry Dera a! Tantaraiko aminao izany dia ohatry ny hoe tsy mampino fa tena zava-nisy izany ary tena. niainana mihitsy. Hay ve izany ka mbola velona any dada e? Ie, tena olona mitovy amin'io sary lehibe eo andoham-pandrinanao io mihitsy no niresaka an'izany tamiko. Dia inona ary izany no atao e? Aiza no ahitana an'izany voninkazo izany? Eo indrindra tsika izao. Misy dia misy tokoa io voninkazo io a! Ary ananako. Any amin'ny reniko any Antananarivo no ahitana anazy e! Zany ve? Dia ahoana ny fomba angalako an'izany any ry Sariaka? Neninareo anie olona masiaka be mihitsy e! Dera, lehibe ve ny fitiavanao anà ao anatinao ao? Aza manany amin'izany akia ry Sariaka fa raha ny fitiavako anao izany no refesina dia. Tsy hita hoe hatraiza fa zao fotsiny e! Tiako amin'ny foko manontolo ianao dia ao fa ho alaiko ary izany voninkazo izany e! Tena azoko ihany ity ilay voninkazo na dia tena sarotra aza ny nolalovana tamin'izany vao azo ilay izy. Za koa moa heverin'ny maman'i Sariaka ho olona adala mihitsy. Ary notoriny mihitsy aza fa hoe manimbazimba ny fanahin'ny zanany hono. Za aloha tsy niteny hoe mbola ho velona Sariaka fa hoziko fotsiny hoe ho hita hoa ny vatana mangatsiakany. Aleo aloha ho karakaraiko amin'izay ity fa efa ho avy ihany izay sariaka mar. Hay efa eto ndry e! Efa ty vitako ty le ranon'le voninkazo fa endrasina hangatsiaka kely fotsiny sisa. Zany e! Tena lehibe tokoa ny fitiavanao anah ry Dera a! Ary toa mitomany ianao, fa maninona e? Humm. Tena tsy tapa-kevitra indray aho ry Dera a! An! Fa ahoana ry Sariaka? Efa izao ve ny ezaka ataoko dia mbola tsy tsapanao ihany hoe fitiavako anao daholo ny anaovako an'izao? Tena tsapako izany ry Dera a! Tena tsapako fa diso tia tena loatra izaho raha hanao an'izao. Tena mijaly anie ry Dera ireo olona voagadra ao amin'io rano io e! Tiako havotana ny fanahin-dry zareo. Tsisy azoko mihitsy izany fa inona no tena tianao tenenina amin'izany e? Eo aloha za feno mahafaraparany ry Dera dia omeo izay oroka mamy indrindra any aminao any aho e! Fa inona no mahatonga anao hanao an'izao e? Tsika anie izao efa hiaraka sy hiriaria foana izany e! Efa tapitra androany koa anie ry Dera le zavatra nomen'i dadanao anah iny e! Ka tsy maninona na tapitra aza fa tsika zao efa hiaraka foana ko! Ao sotroy fa efa mangatsiaka le rano ary e! Ah! Ento aty e! Aleo fa hoentiko any anaty rano ity ry Dera dia afafiko ao anatiny ao amin'izay mba avotra daholo ny retraretra. Sotroanao aloha ary iny dia avy eo zareo hitadiavako indray e! Ka tsy hahita intsony anie ianao na hitady aza e! Tao aminay ihany no nisy an'iny. Aza miteny an'izany ianao ry Sariaka a! Satriko hiaraka aminao eto foana fa ny fotoana no mametra ry Dera malalako. Andraso loha ry Sariaka a! Andraso loha e! Tsara tsotra any ianao ry Dera malalako a! Sariaka a! Sariaka a! Mba aiza koa ary izany manan-kotaba vao maraina izany? Ho avy e! Fa inona koa lesy ity masepotsepotra lava aina e? Radera, tena misy vaovao lesy a! Fa vaovao inona lesy izany e? Lasa eny amin'ny. Renirano namoron-dita daholo lesy ny olona fa le olona lentika tao hoe hita nitsingevana eny amin'ny rano daholo. Ahoana tsara hoe Ratsinjo? Efa zany lazaiko an'lah zany e! Anaovy ny akanjon'lah dia ndao eny. Mety ho hitantsika eny dadalahy sy sariaka. Andao ary e! Hitan'lah ireo vahoaka be ireo? Dia ireo amorony ireo ny razana efa navoakan'ny zareo. Ireo no efa hita e! Ie marina. Tena efa tia tokoa dada. Dada. Hitako ihany ianao ry dada marina. Dada. Faly aho na dia vatana mangatsiaka anao fotsiny aza sisa hitako. Mahereza lesy ah! Soa ihany ary fa nivoaka tao ny razana. Fa ny nahagaga anah lesy dia hoe nahoana no simba le razana? Efa ela be nefa no lentika tao. Ka zareo ireo anie lesy tsy maty raha tsy vao zao dia zao mihitsy e! Ahoana koa ny hitenenan'lah an'izany e? Tantara lava be lesy ny amin'izany fa mbola ho tantarako an'lah eny ihany amin'ny manaraka. Fa zao aloha e! Tsy mba hitan'lah teo ve lesy sariaka? Tsy mbola nahita azy mihitsy aho zao. Andraso aloha jereko iny vao nisarihan'ny olona amin'ny lamba iny lesy a! Andana tokoa hoe lesy jereo! Tena tsy hita ve lesy sariaka? Tena raha nampoiziko ohatran'izao lesy nitereko ihany izy hisotro an'ilay rano. Tena marina e. Fa inona ity mampiteniteny foana lahy ohatr'izany a? Andraso aloha fa misy miboaboaka be io afovoan'ilay rano izany lesy e. Eny tokoa lesy, inona ity io? Ny olona ity efa lasa daholo. Ao elah hijerevako azy tsara. Inona letsy io zavatra hafahafa be navoakany io? Ndao hoe jerena. Oay, toa ohatran'ny trondro be izany nefa toa misy tandroka sady misy rambony be. Tena zavatra mahatsiravina be ity a! Tena io izany ilay biby notantarain'i Sariaka angamba. Ary mbola tsy mijanona boboka ihany anie lesy ilay rano e! Ie, jereo, reny fa mbola misy anankiroa indray navoakany. Ie, mitovy amin'ilay zavatra hafa fa teo ihany izy izany e! Fa ilay rano koa mbola tsy mitsahatra miboiboika anie e! Iny fa ohatran'ny hamoaka zavatra indray ange ity izy izany e! Eny tokoa! Iny lesy e! Ohatran'ny hoe olona izany e! Ie, ohatran'ny tena vehivavy lesy a! Ndraso hoe lesy jereko eny e! Tena sariaka lesy ity a! Kôzy ve lesy? Eny tokoa lesy le izy marina io! Sariaka malalako, efa hito ankizy za. Aleo lesy aloha bataiko miakatra ery an-tanety ery mihitsy izy e! Ao lesy avelaro io lamba be io ametrahako azy e! Sariaka Sariaka hoa! Ahoa lesy raha tsinjoko koseho aloha ny tongony fa za hikosoka ny tanany e! Olona efa tsy maina intsony io ve mbola antenain'i lery ihany? Aa! Aleo aloha atao fa tena mampalahelo ny mijery an'i lery ka! Sariaka hoa! Sariaka! Efa hito akia za! Mifohaza amin'izay! Sariaka! Sariaka hoa! Dia laozan'i Rivi akia izany Randro malalako a! Tena tsy mitety intsony lesy ny fony Ratsinjo a! Mahereza lesy Radera a! Mahereza fa zay ny lahatra a! Tena tsy zakako lesy izao marina! Very aho e! Tena very tanteraka mihitsy! Tsisy dikany amiko intsony lesy izany fiainana izany e! Aza miteniteny foana ohatran'io lesy e! Tena ny hadalako daholo lesy no nahatonga an'izao a! Mitraka lesy fa lehilahy ny tena a! Andraso aloha! Ohatran'ny hoe mihetsika kely ange lesy ny tanany e! Sa ve za manonofy? Tena mila ho lasa adala ity Radera ity marina. Tena mahaontsa anah mijery anazy. Tena marina ange ilay zany teneniko anlah zany e! Nihetsika kely hoa ny tanany teo. Sariaka a! Sariaka a! Ty hoa malala anao e! Eo fa omeko oroka mamy be ianao. Radera a! Mahereza lesy a! Mampalahelo be koa izao mahazo an'i Lery izao. Vao eo nita ny fatin'i dadany nefa izao io koa ny olon-tiany efa tsy miaina intsony. Sariaka! Oay letia e! Sao dia manonofy koa ary za zany? Tena henjana ry zareo ny ady natrehako tao a! Tena raha ny herin'ny tenako irery dia tsy vita iny. Za aloha dia tena faly mihitsy e! Faly aho fa avotra ihany ny malalako sady nahavita nanavotra fanan'olona maro be mihitsy. Tena mistery amiko mihitsy koa ry reto izao iainantsika izao a! Zavatra tena misy ve izao e? Tena mbola tsy nahita zavatra ohatr'izao za hatramin'ny niainako. Tantara lava be ny amin'izany ry Tsinjo a! Aleo ngamba Dera no hanazava an'izany aminao. Dia hoe za mihitsy ve? Hita tokoa a! Amin'ny fomba ahoana koa no hinoako an'izay lazain'ilay io e? Olona hitako isan'andro eto. Aleo fa averiko tantaraina daholo indray ary e! Tantarao mihitsy ry sariaka aloha fa tena maizina amiko a! Dia izany ny zavatra niainako tao e! Soa fa mba teo aloha ny dadan'i Dera. Tena tsy mampino izany zavatra tantarain-dry izany ry Sariaka a! Mba kôzy e! Raha Dera koa moa izany mahafantatra zavatra dia tsy mba mitantara amin'ny bandy mihitsy. Satriko dia satriko tokoa lesy nampahafantatra an'lah an'ireny fa tsy maintsy notazomina ho tsiambaratelo ilay izy raha tsy izay tsy tonga amin'izao tsika. Fa ny mahagaga anah fotsiny hoa ry Sariaka dia hoe ozy izy ianao hoe na ianao no avotra na ny fanahin'ireo maty be dia be tao anaty rano ireo nefa samy tanteraka daholo ilay izy ity. Ka izay anie no lazaiko anareo teo hoe raha ny heriko irery no niankinako dia tsy tonga tamin'izao mihitsy aho e! Soa fa teo Andriamanitra tsy nanary anah. Fa teo ahoana akia Andriamanitra? Vao nanomboka hiatrika ny ady aho dia efa nahoriko mafy tato anatiko tato ny finoako dia niantso an'Azy aho. Tena nivavaka tamin'ny foko manontolo mihitsy aho satria Ady mafy no natrehana tao. Tena hoe azo tsapain-tanana ry reto ny voninahitr'Andriamanitra. Tena marina tokoa izany. Tena misaotra an'Andriamanitra lehibe tsika e. Raha tsy teo tokoa izy dia tsy afaka mbola nihaona ohatr'izao tsika. Ka rahoviana ary hono ny andro malaza nareo roa reto e? Za rahateo efa te hanao fihetsihina kely. Efa tsy ho ela intsony lesy izany a! Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Amorondita. Nosoratan'i Salohy Mbolatiana. Novelomin'i Mirado, Tovo, Santatra ary Salohy. Nandrefesina nantontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Amorondita. Uno, fambolena sy fiompiana, nanolotra ho anao teo. Ny fotoana ny tantara eto amin'ny rta.